Esoro agnaty foko zany alahelo zany. Ongoto. Anao koa raha misy ohatran'izany mbola tsy resinao, angataho amin'ny Fanahy Masina anao mba hahafahan'Andriam Fanahy Masina hampianatra anao. Amen. Fa sarotra, sarotra be le izy fa Fanahy Masina tsy mahasarotra anazy. Aiza moa anao amin'ny fahavalonao zany hoe aiza olona andeha hahatonga anao ho vignitra dia hoe aa hagnano tsy vignitra za. Tsy anao magnano anazy fa Fanahy Masina. Amen. Mianara. Za zao zao refa vignitra mandalo ary za tsy vignivignitra fatany zany. Amen. Tsy tezitezitra fatany za f'efa nampianarin'ny Fanahy Masina. Za zany na vao misy zavatra fotsiny mahatezitra anah de ohatrany hoe midogna am poteau fogna le izy de karaha miverigna izy, ohatrany misy anti bala zay agnaty foko agny. Amen. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy fa ho tonga aminao zany. Na inona na inona zavatra ataon'olo anao an, io fonao io tsy ho vignitra zany, io fonao io tsy hitagna alahelo zany, io fonao io tsy feno loto zany. Tononiko fa manomboka androany ianao madio fo. Amen. Raha ohatra ka zany io fontsika io tsy voatandrika antsika tsara de lasa magnanohano foagna tsika. Lasa manaonao ze tiatsika atao agny atsikany. Ndraindraiky anie io fontsika io an, misy olo mahatonga anazy migadra toe-pony. De lasa am-ponja izy. Satria vignitra zany hono izy de zany ihany raha tonga aty zany vakivakiako vavan'igny. Pero vakiny vavan'io olo igny maratra de torian'olo izy de migadra. Hitanao, toe-po zany tsy voafehy. Io fotsika io zany mila tandremagna. Mahatonga olo sasany ndraindraika izy vao ma maregny raha izy taitra tonga de toragna. Fo. Fenao androany an, amboarin'Andriamanitra fonao androany. Mba tena hoe sitragna io fonao io amin'ny anaran'i Jesosy. Apetrao amin'ny fonao aloka ny tagnanao an. Dia mitenena anao Jesosy Tompo ô. Sitrano ty foko ty. Mba tena toe-po ahazaka dona. Toe-po hanana mahay mandefitra. Mahay mamela heloka. Tsy mitahiry lolompo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Sitragny fonao androany. Na dia manana teboka faharoa. Ny fomba fisainanao no mamaritra ny fiainanao. Izay teboka faharoa. Ny fomba fisainanao no mamaritra ny fiainanao. Na dia manana fikasana hanao zavatra aza anao an, dia tsy tanteraka noho ny toe-po. Misy olo moka ne hagnano zavatra izy. Dia ino mahatonga anazy hanao zavatra? Mahita an'i Riana hono izy nahavita, iny hono nahavita dia za tsy nahavita, za tsy hahavita. Hitanao, toe-po zany. Fa tsy hoe hagnano za satria mba magniry koa za mba hitovy amin'igny dia mba mahavita. Fa hoe za tsy maintsy magnano, za koa magnano satria izy nagnano dia za ve tsy hahavita? Resaka toe-po daholo zany. Dia lasa tsy mahavita na dia te hagnano zavatra, raraka an-dalagna fô noho ny toe-po. Misy zany olona tsy mba misaina zavatra tsara mihitsy izy. Tsy afaka misaina zavatra tsara izy fa zavatra negatif foagna agnaty saignany akao. Dia lasa simba toe-pony. Tsy mba mahita zavatra tsara zany izy amin'olo. Vao mahita olona izy dia efa zavatra ratsy hitany. Tsy mba mahita zavatra tsara zany izy na dia tsara aza io olona io dia hum, mizesizesta fo. Hitanao? Zay. Resaka toe-po, lasa manimba toe-pony izy, lasa mankahala satria fisaignany negatif. Ohatra ka zany vadiny mandeha agny dia avy agny igny zay marô tsy efa nagnano karan'izao. Efa tsy tonga rehefa taratara dia igny zay marô tsy efa mamo ozony. Mamo zany hono vadiny raha vao taratara, tsy miditra akeo izy niany raha tsy mamo. Fisaignana daholo zany, lasa manimba toe-po dia vignitra rehefa tonga an-tragno. Ny saignantsika io zany matetika misaigna zavatra negatif dia misy zavatra miteny zay ny agnaty saignantsika io. Mieritreritra anao dia miteny mihitsy isaigna iny nefa devoly miteny. Matetika izy avy ankavia izy miteny. Ah. Hitanao izy akeo zany e karan'izao. Avy nagnano karan'izao. Nahafantarako zany ki aho fa avy tratran'izany. Tamin'izaho mbola tsy nivavaka dia miditra an-dragno ramoseko to dia misaigna zavatra hafa za. Dia misy raha miteny mihitsiny. Hoe hitanao izy akeo karan'izao to dia miady. Miady. Nefa ny zavatra tsy hita fa misy saigna zay ao an, mamorogna. Dia soregna fonao. Raha anao mbola tratran'izany androany an, tononiko fa sitrana aminjagna anao. Dia mamorona amin'izay dia miady satria gaga i ramose io. Ya, avy tamin'ny rehan-tagna anao dia karaha zao, mimenomenogna. Matetika mahazo tefaka dia mitomany. Ya, raha tsy igny, tsy hitanao zavatra tsy nataony zany fa le hitanao le saigna akao, mamorogna io saigna avy ankavia akao aiza io. Dia le saigna avy ankavanagna miteny hoe aza magnano an'izany fa tsy izany io. Dia raha vao tsy resinao ty fisaignanao ty avy ankavia ty dia tsy maintsy miady anao. Dia misy olona hitanao zao dia mamorogna izy akeo dia efa magnano an'izao anazy zany. Misy ne olona ry havana vokatra toe-pony an, mahita olona raika izy mifampiresaka amin'olona raika, ohatrany hoe somary mibitsibitsika karan'io, dia efa fiveriny mizaka anazy. Dia izy akeo efa mizaka anah koa. Hitanao, toe-po. Toe-po izy igny e. Dia soregna izy amin'igny olona igny. Nefa zavatra hafa nefa vitsikitsihin'olo akeo. Hoe sendra misy raha hoe tananao magnano karan'izao fa avakeo dia efa toe-po. Aza magnano an'izany anao kristiana io zany raha ndeha hivavaka anao an, ny fonao. Anao zany raha fa hoe hagnano zavatra fognanao tsy tanteraka zany raha vao fisaignagna ratsy. Tsy misaigna negatif fa misaigna zavatra tsy tsisy raha mety mihitsiny fa manomboka androany ovay fisaignanao mba hahafany toe-ponao an ho hiova koa. Amen! Mila tia mamaky boky zany antsika io. Tsy hoe mamaky bokin'i Radanza eh. Agny manko taminay taloha mbola tanora dia misy boky zay Radanza. Fa mamaky boky mampitombo fisaignana. Satria io boky io zany an, io zany dia sakafon'ny fisainana, boky. Sakafon'ny fisainana izy io. Ary ny fisainana ihany no résultat, ao am, manomboka ao agnatin'ny fisainanao ihany résultat ny fiainanao. Amin'ny saignanao koa ao ny résultat ny fiainagnanao. Raha matandra-tsaigna tsara anao an, dia mivoaka avao koa résultat ny fisaignanao. Na amin'ity fanompoantsika ty aza, mila tanja-tsaigna ty, mila fisaignana madio. Maro anie ry havagna raha mifamaofao antsika manompo an'Andriamanitra io, maro zavatra atrehantsika, maro ady, maro tafio-drivotra, fa raha vao tsy matanja-tsaigna anao, vao ratsy fisaignana anao tonga dia raraka. Satria tsy maintsy mandalo ady. Misy moko olo mivavaka mieritreritra hono izy hoe raha mivavaka, ny idirany mivavaka zany hono de tsisy zavatra tsony atrehiny, tsisy ady tsony, za marô mbola mivavaka mbola miaigna raha karan'ity. Tsy izany mivavaka, fa ny mivavaka aza tsy maintsy miatrik'ady fa izy tsy maintsy mandresy. Amen! De eo zany ianao manomboka manatanja-tsaigna. Raha misy ady mafy atrehanao, de manahoana fisaignanao io? Manahoana toe-ponao? Misy sasany miditra mivavaka igny izy, mafimafy aminjay ile ady atrehiny, misy zavatra atrehiny mafimafy, hoy za arakaraky ny ivavahako ndraiky hozy ny za kara niady mafy, aleo za mijanona. Hitanao? Toe-po zany. Hijanona hono izy de hijanona anao de andeha aiza? Fa mila amboarina, mila matanja-tsaigna zany antsika. Akao ihany misy résultat ny fiainantsika. Ao agnatin'ny fisainana akao. Magnenjika, manakiana, manaratsy, tsy tia olona. Tsaroako tsara, nisy vehivavy zay nagnano pasitera, nianatra pasitera karan'izao tamin'izany plein temps. De misy vehivavy anakiroa, de misy vehivavy raika zany an, niditra plein temps izy tamin'izay fotoana zay. De rehefa niditra plein temps izy, de misy viavy ndraika roa mpikamarady. De ino zavatra nitenenin-jareo? I viavy iny zany tsotsotra kely, tsotsotra, tso-piainagna be izy. De ino raha nozakain-jareo? I Riana zao ozon-jareo mahavita ka tsika koa tsy mahavita? Andao koa tsika hiditra. De verinjare nefa i vehivavy io tena hoe antso nidirany. Izy hono mahavita de tsika tsy havita. Hitanao? Angaha magnano an'izany ty? Hoe mahavita zany, ohatraka zany Pasteur Marnaud ve Pasteur mahavita an'io de tsika ndraiky tsy havita, andao koa tsika hiditra. Hitanao? Toe-po zany. De jerevo a, fa raraka tan-dalagna zareo. Tsy nahavita. De le raika vavy agny jusque zao izy mbola izy aza lasa tegna lasalasa izy, satria noho ny antso nidirany tao, fa tsy noho ny hoe iriany navita de za koa ve tsy havita an'io. Toe-po daholo zany, de lasa magnanognano foagna atsikany. Anao tonga aketo maheno an'izany teny zany a, aza magnano fisainana karahan'zany, aza magnano toe-po karahan'zany, fa aoka anao a mba hanagna toe-po tsara foagna, hanagna fisainana tsara foagna. Hitanao, zavatra kely fogna nararaka ny Losifera, zavatra kely karaha an'igny nararaka anazy. Toe-po, toe-tsaigna, satria tsy nanaiky izy. Toe-pony zany e, tsy nanaiky izy an'ilay Andriamanitra fa lehibe. Ohatra ny teneniko takeo hoe misy olona zay hoa, olona raika izy nanolo tena izy hagnano plein temps izy, tsotsotra be, tso-piainana, fa le anakiroa moko somary misy asa izy io verinjare le zeste zany mahatonga le raha zare zany somary ambonimbony toeragna, de le raika zany somary tsotsotra satria izy nanana antso, de hoe igny ve mahavita an'izany de tsika tsy havita. De karahan'zany koa nataon'ny Losifera io. Rehefa na mpitarika io hoe zao ny ataontsika, tsy maintsy manohitra fogna io. Tsy maintsy manohitra izy, satria izy koa hono mba samby akao ane tsika mitovitovy e. Matoa izy natao mpitarika, Andriamanitra ny fideny io. Amen. Misy aza sasany de ray aman-drenintsika mihitsy toeriny. Angaha izy igny raika fo manana fahasoavagna zany avy aty izy, fa metrako tagnana koa ny finenaka ato izy beben'io koa, fa za ao hitanao, toe-po daholo zany. De lasa le ray aman-dreny igny ndraiky ataony hitovy aminazy, de lasa raraka tegnantegnany zany. Mararaka olona maro manompo an'Andriamanitra, resaka toe-po, tsy manaiky ondrika, tsy manaiky tarina, de raraka io. Mpitarika anazy agnaty sampagna io tsy ekeny na misy hevitra avoakany io, fa io tsy marina aminazy zany e. Aha, ozy raha samby mitovy io izy, fampibekobeko zany mihitsy ataony sasany, fampibekobeko ny raha olona samby mitovy io. Magnino nareo magneky bekoiny igny? Tsy mibeko izy fa mamoaka hevitra hoe zao tokony ataontsika ty, tokony ataontsika. Mpitarika izy, tokony soso-kevitra no avelanao, fa tsy hoe aha. Misy sasany de mitarika ekipa mihitsy, mitarika ekipa de mizara roa agnatina sampagna raiky izy mihitsy ny mpitarika ekipa hoe nandao zao ataontsikany. Aza magnano an'izany ianao fa tsy andeha lavitra amin'izany. Fa rehefa misy zavatra tenenin'ny mpitarika, ekeo, fa matoa izy napetrak'Andriamanitra akeo, misy antony. Ny toe-ponao amboaro. Ndraindraiky anie olo mpitarika anao tsy manana karaha anao, ndraindraiky anao olo ambony kilankila ty ato, mizara ty ato, mizara hafa ato, de ato misy ne sampagna magnano an'izany. Misy olo mitarika mihitsy agnaty sampagna kao, vokatry ny toe-pony izy tsy tia io olona io, tsy tiany mpitarika io, de mitondra namagna izy. Raha anao indesin'olo karahan'izany, de teneno izy hoe za hoe tsy ratsy toe-po karaha anao. Amen. Teneno izy, de agnotanio olo akaikinao io anao hoe tsara toe-po sa ratsy toe-po. Ino teneniny? Raha misy agnatin'ny sampagna agny atsikany ka misy olo mijaka mitondra anao agnatin'ny toe magnano an'izany, andaotsika fa izy ne karahan'izao e, izy ne alao akeo izy, aongano agny izy. Misy ne sasany tia hagnongana président a ny asan'Andriamanitra zany marô tian'Andriamanitra zany no zavatra kely fo nagnazera Lucifer tambony tany taty, nazerany vignitra izy satria nitarika olona nizara roy, nitarika anjely. Hoe hitanao antsika anie tsy hagneka an'ity Jehovah Andriamanitra ty tsika fa za ndraiky ekegna zao fa ina e, za efa hitanareo e, za efa mahay e, za fa ohatran'izao e. De karan'izany koa tsika aketo io, agnatin'ny sampagna de mitondra olona misaraka hoe andao fa io marô, ino marô amboaran'ny président olo karan'io. Tsy anao anie nifidy an'io e, fa Andriamanitra e. Ekeko fa nifidin'olona izy, fa matoa izy lany akeo, Andriamanitra nifidy an'io. Amen. Fa tsy anao. De manomboko zao a, mba meteza tena managna toe-po tsara, meteza hanagna fisaignana tsara, mba hahafahan'Andriamanitra hiasa amin'ny fiainagnanao, mba hahafahanao handeha lavitra amin'ity fanompoana an'Andriamanitra ty. Ze tsara toe-po ihany ny mandeha lavitra amin'ity fanompoana ty. Fa raha jeregna de raha araka andalagna ake fogna io fifindragna isan'andro igny. Tsy misy herin'Andriamanitra. Le fahasoavagna tokony ho azony, elozany mifindra noho ny toe-pony. Le fandresena, le fanambinana, noho ny toe-pony. Noho ny fifindrifindran'ny fiangonagna, tsisy. Ny hifindrafindra zany, tokony eto zany ianao mivavaka. De eto anefa Andriamanitra tokony hanome le zavatra anao. De avy eo indreo tsy ndraiky de aha, halako mahitsitsy be marô fa fampianaran'ny ray aman-dreny igny akao e, karaha mitifitra anah, aleo za hiala. Hifindra amle le tsy mitifitifitra loatra za fa karaha izy karaha misemle, misy magnano an'izany. Tsy misemle zany ray aman-drenintsika aketo fa Andriamanitra mampiteny anazy. De rehefa voateny ny fiainagnanao de misaora an'Andriamanitra anao. Raha ohatra ka io zavatra hoe nataonao afeninao mangingina koa io voateniny aketo de misaora an'Andriamanitra anao. Misy anie izy io misy zavatra ataontsika e. Azafady. Ataontsika mangingina agny e, afenintsika fahotana e. Poiriny avy akato i raha igny de masonao amin'izay mibalabalaka, aleo za.